Androany izay dia nanome kit scolaire ny classe Asama, nanome kit scolaire ahafahan'zareo manatrika an'ity année scolaire ity. Ao anatin'ny kit misy cahier, cahier anankiefatra 100 pages dia anankitelo 200 pages ary misy stylo 4 couleurs, crayon de couleur, crayon, misy ny équerre, compas, règle, rapporteur dia nasianay biscuit sy bonbon kely ao anatiny. Anaky 32 ny ankizy nomenay an'ilay kit. Ny Interact zany dia fanambaran'ny tanora ka amin'ny 12 taona ka hatramin'ny 16 taona, dia zanaky Rotary zany, dikany Rotary manome kokoa no hoe mandray. Dia ny Interact koa manao an'izay fa hoe tanora fotsiny manao anazy. Mitondra fanampiana soa be dia be ho an'ny ankizy amin'ny famitana ny fianarany ireo fitaovana voarainy ireo ary isaorana be dia be ny Rotary sy ny Interact. Interact dia fanambarana tanora na 12 taona na 18 taona. Interact kosa dia zanaky ny Rotary. Inona no dikany hoe zanaky ny Rotary? Ny Rotary zany no manampy anay. Interact zany ohatran'ny hoe Rotary fa tanora fotsiny manao anazy. Tanora fotsiny manao anazy, manao an'le Interact. Inona ny antonay anaovana, inona ny antony anaovana Interact? Ny antony voalohany indrindra aloha dia mba ho ananana fiarahamonina tsara kokoa, fiarahamonina tsaratsara kokoa, mba hitondra fiovana na dia kely dia kely aza, hitondra fiovana amin'izay afaka ataonay. Fanintelony ny teny teny fila teny filamatry ny Rotary dia hoe mijery ny tompo, mijery ny hafa alohan'ny hijerena anao. Servir d'abord, mijery ny hafa alohan'ny hijery anao. Ny antony hafa koa dia mba hoe hampandroso ny tanindrazana, hampandroso ny tanindrazana, tsy hoe ny tanindrazana ihany fa mety tokoa hoe le monde le izy, fa manomboka amin'ny tanindrazana foana ny zavatra lehibe. Ny antony tena tongavana eto zany tsy hoe hiresaka anareo be zay fa ame kit scolaire, kit scolaire le ao amin'ny latabatrareo ihany. Dia efa noteneniko inona ny ao anatiny ka fa averiko tenenina, misy cahier maromaro ao sady misy stylo 4 couleurs no misy crayon no misy crayon de couleur ary misy règle, compas, équerre sy rapporteur. Mba falifaly kosa misy biscuit sy chocolat ao anatiny ao raha nananona nareo. Efa hitako mantsy misy mitsikitsiky efa noteneniko teo.